SK. Zanak'Anôsy io! Tontolo Bagosy! Zanak'Anôsy! Hay lahy izao ah! Nidina ifotony izany zahay mijery an'ity tsena ity izay mampitaraina vahoaka satria fangatahana iraisan'ny maire sy solombavambahoaka teo amin'ny kabary Mijery ifotony ilay fahavoazana mba hijery ny fomba hamboarana an'ity malaky dia malaky izay no nidinanay ifotony. Mikasika ny ristourne ny QMM moa dia efa voavaha iny araka ny kabary tafia efa mety ho isan'ny fandoavana ny volan'ny commune sy ny faritra vola fa ny baolina tsy no andrasana. Sao mba misy hafatrafatra farany ho an'ny vahoaka Faradofay ary Andriamatoa Filoha amin'izao fandalovanao eto Taolagnaro izao? Angamba dia mirary fety sambatra no azo tenenina dia ny fahatokisana angamba. Fahatokisana sy faharetana satria firenena efa potika tanatin'ny taona maro no harenina sy ho vitantsika ao anatin'ny volana vitsivitsy dia ny faharetana sy ny fahatokisana anay ny hahavitantsika manarina ny firenena. Izay angamba ny hafatra.